Efa nresaka an'izay tontolo ny fidiran'ny mpianatra izay ihany sika napetraka ny Rotary Club Mahamasina ho laharam-pamehana ho azy ireo ny fampiroboroboana ny sehatry ny fampianarana mitondra ny anjara birikiny arak'izany ity fikambanana ity manoloana ny fihazakazahany ny sehatry ny fanabeazana eto amintsika. Klasy valo no efa nitsimbiny Rotary Mahamasina amin'ireto klasyny asa may ireto manerana an'Antananarivo. Sarotra ny fanampiana fa mezaka ny fikambanana mba hanampiana an'ireto ankizy sy ny ray aman-dreniny ny reto ary ny mpampianatra. Zay moa atao amin'ny Rotary Club Mahamasina zay nandritra ny ataoko hoe fito taona angambany a no ny ahina nytony klasy asa maty tony a dia efa nanana klasy valo zahay. Manerana ny Antananarivo zany a zay no safidiana manokana ho ampiana zany. Ireo zany moa no ezahanay zany a mandavataona ny mitondra ny fanampiana ho azy. Sarotsarotra ihany le izy kanefa araka ny ezaka zay atao moa eto anivon'ny Rotary a dia tsy maintsy atao zay ifanampiana zany ao anatin'ny zay klasy valo safidiana zay. Misy ny any Ambotromanjaka, misy ny Tsisoavy Masoandro, misy ny Atovandy, misy any Ambodonisotry, misy any Ambolokandrina. Ireo zany no ampianaina fitaovana. Vola mitentina hatrany amin'ny iray tapitrisa ariary no nomeny fikambanana ity klasy asa maty teto Ivandry ity. Fianakaviana sahirana avokoa no mananjanaka mianatra amin'ny tony sekoly itony. Ankizy tena mbola tsy mianatra tsekoly mihitsy na le ankizy efa nianatra ihany izy fa tsy nanoana droany tany amin'ny raika ambin'ny folo taona ka hatramin'ny enina ambin'ny folo taona ny raisina nianatra. Misy ny ray aman-dreny a, misy manantona, misy zany tsy mitetika any zany hoe iza le ankizy ka tsy mianatra tsy tafiditra tsekoly satria na ny manodidina ary misy koa zany ny ankizy mpianatra eto zany a misy ny aveny ambitsitsiry dia ny aveny ny rano mahery akorony rano. Raha ny fahitako azy zany eo amin'ny hoe dimy amby roapolo isan-jato ny ankizy eo zany tsy tafiditra tsekoly daholo. Valopolo isan-jato ny mpianatra teto no afaka CEPE ary irariana ny ahafahan'ireto zato isan-jato amin'ity taom-pianarana ity.